fa matahotra ny kandidat andrrajo elonareo raha ilatsaka candidat izy matahotra ny filoa andrajo elonareo raha ho lasa candidat izy moa mbola tsy niteny atreto zay mbola manamafy hany hoe tokony mbola miverina mlatsaka izy fa izy moa notompo fanapaha-kevifa ny tena olana dia lesprit ny za manko ka vo miteni hoe tsy manaiky de hoe matahtra no tsisa tahokana anazy non zame fa za tsy manaiky ny tsy fanajana lalàna ary ny olona zay tokony antenaintsika hiaro ny lalàna malagasy a savoir haute cour constitutionnel di andeha moka any zavatra zany zany di tokony vahoaka malagasy iny vaoakasika zany fa tsy koalohanratsia raky

andremo sao de ydiso fitetika ianareo zay mpanohitra ho lalatiana raha ko otinazafy andrimatofoloa andrajoeona dia mizaka zo firenena malagasy tsara ary malagasy cent pourcent izy fa tsy vazahakory mikasika an'le hoe nanamafa no fietsana ana avy mbola lampanorenana fa olo- olona mizaka ny zo firenena malagasy no afaka mi' latsany eny tompoka efa zany foana ny tao anatin'ny lalaympanorenana atram'izay ka inona nmahalasa vaovaoan'le izy de tena lasa lohateny lehibe amin'ny gazety nefa de fatao anatiny lala m-panorenantsika foana hatram'izay ny ao anatiny lalaympanorenantsika amiy teny mihitsy hoe rehefa te hilatsako fidiny ianao de tsy maintsy mizakany izy o mpirenena malagasy ka nyfo andrajoelany hoe mizaka ny zom-pirenena malakasy tsy misy ady evitra mihintsy zany mikasika an'zay afaka milatsakoantopolitika manohitra mitady fomba rehetra zay anakorotanana ny tany sy ny firenena eto lalatiana rahakotina zafy ministrany sirasira de masa milaza fa tahotra ny andrimato andrajoena izao rehetra zao hoe vokonokononana hoe tsy maintsy iskorotana o ny après any fifidianana tsy maintsy tsy ilamina ity elektion ty izany rehetra zany le voizina anakorontanana mba icreena ady eto amin'ny tany sy ny firenena indrindraindrindra tiako hitenenana hoe tsy misy fototra iangana izany ny tsikera ataon'ny mpanohitra izany fa tena hoe tahoatra fifidianana ary averiko foana zay hoe mbola hita miariary am'la fetsika sy lay zavatra ataony zareo a tondroiny minisitrany serasera isy teny raha ndrena solony haiko satria sy teny dia anisan'ny taraina makasika ny fitoana propagandyyy anovanapropagady eto dia menetraserasera de manomevalinkafara hoany sytenyandreayaoda ainna sy aaia rehefa tonga atao aminanteny merampirenena izany fandanina zany volavolandalànazany tsy manatsika fivoriana mahazava ho azy izy raha hitarena rehefa zavatra efa tapaka zany y fiainany ireo an-toko politika mpanohitra hoy lalatiana raha kotondra zafyfahanao nanao an'izany nanina ianao tsy nanao an'izany hoe hitaro ary la izy mba hinahitany sy tenindrandrena s olo ny aiko ny vorova anao na indra mandeha azy tsy nahita anao ary zany aza mampimemenany zareo samy solombavambahoaka hoe izy ange olona manao absente ismalavy e tsy tonga lava eany amn'ny fivoriny any te amin'yerampirenena akory de satria tianao populisma fotsiny zany am'ny vahoaka de hoe aa tokony ampiana mihitsy io ray volanaio ka nanina ianao tsy nanao proposition de loi organika nanovanany zany nanomboka tam' deux mille dixuit nanomboka tam' deux mille dixneut tsisy teny iany fa nandefa valinkafatra mivantana ho an'ny rolan raha tsiraka i ministre serasera lalatiana rahakotondrazafy fa na eno fandarana zay nataon'ny ro larantsiraka atao amin'ny fandarana rialtv s coltv hoe tokony ampidirina ao anati'ny fikambanany seny ireo andopolitika zay andranjara amiy fifitianana ho an'ny lalatiana rahakotondrazaf manokana dia diso tanteriky zany satria tsy maintsy manaja lalàna ary fahritany tsara hoe ro larantsiraka dia anisan'ny olona miteny foana fa tsy manaraka lalàna ary tsy mahay lalàna mihitsy oy andrimator olon rahatsira ka ry tenanyko mivantana mihitsy satria hitako tany am'ny tambajodratseratsera sosialy tany zany hoe nanao fandarana izy de nlaza izy oeo ihitsyana anatin'nysei a de tokony amiiina anatiny ikambana amy seiny ayoa iany koa no mandray anjara amle fifananana ko tsy zavy no ataoko mandresy maampiomey mihitsy o e tena indraindray ianao de otra ny tonga saina mihitsy hoe mba misy fandiniana ry vezany zatra resany zany sady hoe tsy maintsy miteny fotsiny afarafarratsinympanao politika rehetra de mba mahalala na miezaka mianatra mi voalazany lalàna manan-kery manoloana ny resaky nyrona latsiraka hoe tsy misy antoko-panohitra mihintsy mivahina eo amin'ny tvm mivahina eo amin'ny televisionna nationale eto dia raha mato minisitra sirasira de mahasambylaza tsy maharaka vaovao tsy maharaka nyrarampirenena iroalanratsiraka satria efa ro tona zay ny sokatra ho an'ny mpanohitra ny televisionna nationaly ary tokony araka an'izany daholo ny vahoaka malagasy hoy ministra lalatiana arakokondrazafylatsirka de hoe tokony skafana amin'ny mpanohitra uh, o ny anao manjery mpanjakana re akora enao anao teofolohany repoblik mifarafa keliny zany zay jerevanao farafakeliny zay tokony mbaannanaofrmaionde no, oe manaoana mofizotrany anaomanjeryanjakna zntaminny andro ny aymasy tami'ny andronaen mbola tsy isokatra taminymanoitrany anaomanjeryanjaknaf nkehitrin n anao manjerypanjakanatomoka efa misokatra panohitra efa hro toana lasa zay aoaandro tona zany ianao tsy mahalala kory hoe ah misy foana isan-kerinandro isan-kerinandro tsy miray ahin'na ministra serasera aminy hoe tsy tokony anakiana fahatany ny antopolitika m-panohitra satria io zavatra io de tsy i zavatra vaovao io rafitra efa misy io de tsy izy rafitra vaovao io fa anytopoly tika taloha efa nataony fitondrana teo aloha toy ny fitondrany irrajaonarymampianina toy ny fitondrany ravalomanana fa maninona rehefa mampara no mitondra de kiaina nreokosa ny e de tena aratsi-panahy ny betsaka reo zavatra rehetrarehetra kianinareo reo lazainareo <laughs> fa tsy mapety n'la fanomanana ale fivitianana nataonareo daholo taminareo ny tondra zany eny ele izy anjara soalvilolona efa izay foanany teo e

ho lasa ohatra izany foana ve ny fitondrana ity fireneny ity ny zavatra efa hita fa tsy nety zay nataon'ny fitondrana teo aloha dia avery ny fitondrana an-kehitriny ary manomelesina ho an'ny fitondrana ho avyatyfirnentsikay a ny aoltikampaohitra satria izy reo dia toy ny fitaratra hijeren'ny fitondrampanjakana ny zavatra tsara vitan'zy reo sy ny zavatra zay tsy mety tokony arenna